Izay no mahakasika an'iny fandraim-bava mahakasika ny fitaterana. Raha somary nato teo aloha teo ny fanomezana ny taratasy fikarakarana mutation sy ny duplicata ho an'ny taxi na ihany koa ireny fiarabe mpitatitra olona ireny dia hiverina izany manomboka ny faha-20 ny volana aogositra ho avy izao. Tatom-baovao entin'i Rotsy Rakotondray eo amin'ny sary Mamy Rasamoely. Nomena manokana ny sampan-draharahan'ny fivezivezena eto an-drenivohitra ankehitriny ny fandraisana sy ny fikarakarana ny antontan-taratasy momba ny duplicata na ny mutation ho an'ireo taxi sy ny fiara fitateram-bahoaka eto amin'ny renivohitra. Nofoanana araka izany ny comité ad hoc izay nanao izany teo aloha. Nambaran'ny tompon'andraikitra eny anivon'ny kaominina Antananarivo Renivohitra ihany koa fa tsy hisy intsony aloha ny fanomezan-dalana vaovao fa ny dika mitovy sy ny famindrana ihany no omena. Misokatra amin'ny alatsinainy ho avy izao izany, faha-12 ny volana 12 ny volana aogositra, ny fikarakarana indray ireo taratasy ho an'ny licence taxi-be sy taxi-ville. Tsy fanomezana licence vaovao akory fa traitement an'ireo duplicata sy mutation. Ny duplicata moa izany raha ohatra hoe sanatria very na ihany koa simba izany noho ny fahelana na noho ny fivezivezeny etsy sy eroa, dia ny mutation izany mahakasika an'ireo fiara izay na niova ny tompony na ihany koa raha taxi-be izany dia niova ny zotra iasany, dia na ihany koa niova ihany koa izany ny fitaovam-piasana, izany hoe ilay fiara, changement de véhicule izany. Azon'ireo mpanjifa jerena ao amin'ny biraon'ny kaominina ao Tsimbazaza, varavarana 79, bâtiment B, ny lisitr'ireo antontan-taratasy rehetra ilaina ho an'ny dika mitovy sy ny famindrana. Ho hita ihany koa izany eny Antsakaviro ao amin'ny centre de contre visite technique ary eny Ambodivona eny amin'ny biraon'ny UCTU. Isaky ny zoma, amin'ireo toerana ireo hatrany, ankoatry ny eny Ambodivona no ahitana ny valin'ny fangatahana. Ireo antontan-taratasy tsy feno kosa dia tsy horaisina. Nohamafisin'ireo tompon'andraikitry ny kaominina moa fa noho ny fandaminana samihafa no isan'ny tsy handraisan'izy ireo intsony ny fanomezan-dalana vaovao.